Eto tsisy naterako resy, fa samy olombelona, samy te ho mpandresy amin'ny fiainana. Tsy maintsy misy ny lesy, sakatsakany eny an-dalana, tovy mitsifatsifa nanezaka ho kobony rehetra, nininona se zava-miseho rehetra ary namana, fa vony lasa tsy ny heritsaina efa mitoetra ho anatin'ny lao lesy, de ataovy tariketra, tsy maintsy tafela lesy manomboka izao, de esory ao an-tsaina le mitady ho resy. Tsy miady fa na dezaka azantany, de mandraisa foana angady manomboka izao, de fa tio miantso fotsiny fa mila mikaroka ela mba hanakatra an'izay tokony ho takatra. Zavarina miandry ny anjara sy latsa, fa ny fiainana safidy ary miainga amin'ny safidy lesy vao tonga amin'izany, satria ao anatin'ny mangidy ela mitady ny mamy. Manomboka androany ary mandrakizay tsy ho foana zay lalana ny diavina, tsy ho zava-poana ny tanjona eto lesy, de ho tonga any amin'ny tanjona, tsy naman'izay resy fa mpandresy ny tanjona. Manomboka androany ary mandrakizay tsy hiova, hiketsika mandraka hariva fa tsy hianjolova. Moral atao ambony lesy, de vita urgence ampiasaina max lesy ny heritsaina sy ny sanjy, de manomboka izao de hisory ny lalana, fa ny lalana rehetra lesy natao andehanana. Eny, tsy maintsy misy lesy ny sakana, avokoana ny tanana, de voizo ny lakana mba hiroso fa tsy hijanona na hembotra. Zay sorona ho andony tanjona, ataovy miraikitra, ataovy max ny ezaka, aza asiana fetra, tsy mitsoka fa atrehana zay zava-misy rehetra amin'ny fiainana, nefa tsy maintsy misy ny eseky. Raha tsy vita laomaly lesy, de ataovy indray androany. Raha mbola tsy vita androany, de aza mijanona mihitsy, fa tsy maintsy vita lahy rehefa tonga ny ampitso, fa tsika lesy namany zay membotra ary namana, fa ady ny fiainana ka indraindray io mampinana ankinina amin'ny avo, fa eto tsisy miala maina, tsy maintsy ho avy lesy ny vitana sy ny maraina. Manomboka androany ary mandrakizay tsy ho foana zay lalana ny diavina, tsy ho zava-poana ny tanjona eto lesy, de ho tonga any amin'ny tanjona, tsy naman'izay resy fa mpandresy ny tanjona. Manomboka androany ary mandrakizay tsy hiova, hiketsika mandraka hariva fa tsy hianjolova. Moral atao ambony lesy, de vita urgence ampiasaina max lesy ny heritsaina sy ny sanjy.